Firamesan'ny Madagasikara sy ny firenena japonais isan'ny resahan'ny maso fony Japon eto Madagasikara mandritra ny fanamariana ny fankalazana ny fahatelom-pelopolo taonan'ny empereur japonais Norito androany teny ivandry ny mikasika ny fanatanterahana ny fifidianana eto Madagasikara fifidianana izay antenain'izy ireo fa atao amin'ny mangarahara ary oekeniny rehetra fanadidiana irahantsika amin'ny Jemimara Daniel sy Claude Arasolution ary Tsiry Rakotoarson Araka izany dia mendranitra fanatanterahana fividianana ao anatin'ny fitoniana ary fividianana madio mangarahara ary keny rehetra ny firenena japonais amin'ny fividianana izay ho tanterahana eto Madagasikara amin'ity taona 2022 ity. C'est une élection que nous espérons se passer dans un climat apaisé et qui soit reconnu par tout le monde. Donc, et c'est ça, donc, que je pense, la base du développement du pays. Mikasika izay resaka fifidianana izay misy ny taratasy izay ho alefan'ny ministeran'ny raharaham-bahiny amin'ireo fikambanana iraisam-pirenena amin'ny fanaraha-maso ny fifidianana eto amintsika. Isan'ny notsindrin'ny maso ivoan'ny Japon nandritra ny lahateniny ihany koa ny tokony hanatsarana hatrany ny tontolo ny fandrarana eto Madagasikara ahafahana misintona mpampiasa vola izay fototra ny fampandrosoana nambarany fifabetsaka ireo mpandraharaha japonais teto Madagasikara saingy niala teto noho ny antony maro Ny ministry ny raharaham-bahiny tetsakilany dia nanamafa efa misy ny ezaka entina hatsaranina izay tontolo ny fandraranina izay sakarantsika amin'ny fampiasam-bola dia miezaka Madagasikara amin'ny aletrahana ianao no miteny teo hoe klima zany hoe tontolo ny asa ny fandrarana mba hipetraka amin'ny toerana ny fikambana dia tsy mora manao an'izay satria araka rehefa anatrany teo a tsy maintsy apetraka ny lalàna hitanyzaoa tsy maintsy apetraka ny lalàna misy fipetra hafa koa apetraka misy na eo anivony ohatra fotsiny hoe ny fisotoana andro avertissement voninahitra avao no zany dia miezaka misy hoe misy pitsopitsony tsy toma fa io araka le voninahitra foana hoe misy tsy maintsy apetraka hoe fizibanana Androany moa no nomariana ny fankalazana ny fahatelo ambinimpolo taona ny empereura japonais ankoatra ireo mpikambana eo anivon'ny governemanta dia nanatrika ity lanonana ity ihany koa ny filoham-pirenena roa teo aloha dia marika Ravalomanana sy Ery Rajaonarimampianina